Faly miarabantsika rehetra indray tratra izao andro manokana izao. Anatanterahasika sy andraisantsika ireo soratra masina, ilay lohateny lehibe hoe ankonana ho any an-danitra. Amin'ity androany ity sika dia hijery manokana hoe omaly mantsika nahita hoe misedra olana ary manana olana ny ankonana ary mahalala ny andohan'izany olana izany ve izy. Dia androany itsika hijery tapany voalohany manao hoe manana vahaolana. Manana vahaolana amin'izao fahoriana misy izao ve ny ankonako. Manana vahaolana any amin'izao fahoriana misy izao ve ny ankonanao, ny ankonantsika. Andeha hojerentsika ao anatin'ny fotoana fohy izany lohahevitra izany hivavaka aritsika. Andriamanitra rainay eo ankehitriny izay dia miantso ny anaranao eto amin'ity toerana ity. Mamindra fo aminay ary mamelany alokaisiny sy famendrehanay rehetra. Sampio zahay hifantoka ao aminao mandrakariva ary ny herinao ane no hitoetra ao anatinay, hitafianay ary hiainanay mandritra ity tontolo andro ity. Haizanay ihany koa mamantatra ny tokony ho ataonay manoloana izao toe-java-misy amin'izao andro farany izao. Mitenena Jehovah fa mihaino mpanomponao ny anaran'i Jesosy. Amen. Omaly itsika dia nahita an'ilay toe-javatra teny na hery mifanandrina. Ilay hery mifanandrina raha ny resaka Andriamanitra manao hoe aza hinananareo ny azo eo afovoan'ny saha fa amin'ny andro izay hinananareo azy dia ho faty. Dia ao amin'ny Genesis 2:2 ny 5:7 sy 7:7 izany. Fa nisy hery manohitra izany ray tao amin'ny Genesis 2:3 ny 5:4 manao hoe Genesis 2:3 ny 5:4 sy 5 tsy ho faty akory ianareo. Andriamanitra miteny hoe raha mihinana ilay voankazo fahalalana sy ny ratsy sy ny tsara eo voan'ny saha ianareo dia ho faty. Fa Satana miteny manao hoe tsy ho faty akory ianareo. Sahirana zany ny sain'ny taranak'olombelona manoloana izany, hery mifanandrina izany. Ny hafarany dia niamboho tamin'Andriamanitra ny olombelona tamin'izany fotoana izany. Ary tafatombona tao anatin'ny ota izy ireo. Na dia teo aza nefa izany tian'Andriamanitra ihany izy. Ary nitady azy ireo fatratra hatrany Andriamanitra. Nitady azy ireo fatratra hatrany Andriamanitra. Manoloana ny olana izay natrehany anefany dia nahatsiaro teny izy ireo, nahatsapa tena fa nitanjaka tao aorian'izany fahotana izany. Tady vahaolana izy, inona ny vahaolana hitany? Ao amin'ny Genesis 2:3 ny 5:4 dia Genesis 2:3 ny 5:7 azafady. Genesis 2:3 ny 5:7 dia zao no ambaran'ny ten'Andriamanitra. Dia nahiratra ny mason'izy mivady ka fatany fa mitanjaka izy ary nanjaitra ravin'aviavy izy ka nataony sikina ho azy. Zay zany ny vahaolana hitany. Zay zany ilay hevitra hitany teto. Nanjaitra ravin'aviavy hanakonana an'ilay fitanjahana, fantany ozy fa mitanjaka izy ary nanjaitra ravin'aviavy izy ka nataony sikina ho azy. Zay zany ny fomba fijery n'olombelona. Ny Ntaolo malagasy moa dia ny teny an'io fiteny io manao hoe hevin-dravina. Ary za mino hoe avy eo no hitrangan'ilay hevin-dravina. Rehefa ny malagasy no miteny hoe hevin-dravina dia hevitra zara fa hevitra zay. Hevitra tsy mandaitra ary tsy mahomby. Ary zay hevin-dravina izay no hevitra mba hitan'ny Adama sy Eva tao amin'ny saha Edena. Eritreritra izy fa zay ny vahaolana hitany fa mety dia nanjaitra. Kanefa rehefa niposaka ny masoandro izay efa nanomboka teraka ny fahotana dia tsy tahaka ny
fiposaka sy ny fisehon'ny masoandro tamin'ny mbola nisy ny voninahitry'Andriamanitra tamin'ny Adama sy Eva intsony, ny fiposaky ny masoandro fa lasa nanamaina ary maina ny ravina izay nalazo ny ravina izay nitafiana izy mivady, tsy mahomby. Zany no hevitr'olombelona manoloana ny toe-javatra. Zany no hevitry ny olombelona manoloana ireo olana izay atrehany. Ary raha mijery koa tsika ao amin'ny Genesis 1:12, Genesis 1:12, 7 sy 4, tao aorian'ny safo-drano dia nitebiteby fatratra ireto vahoaka ireto, ary mbola matahotra hatrany izy, fa i mbola isy safo-drano indray. Izy anefa sy niala amin'ny fahotany, sy niala amin'ny fahazaran-drasy izay nataony anefa izy, dia inona ny zavatra nataony? Ao amin'ny 7, Genesis 1:7 dia zao no ambarany. Ary niresadresaka hoe izy, andeha isika hanao biriky ka handotra azy tsara. Ary ny biriky nataony solombato, ary ny asfalta nataony solondrisitra. Ary hoy izy, andeha isika hanao tanàna sy tilikambo atsika, ka ny tampony hahatakatra ny lanitra dia hanao izay aza ho atsika laza, fandrao ely ambonin'ny tany rehetra isika. Ny tanjony tamin'io dia zao, raha misy safo-drano mbola ho avy dia ho afaka izy ireo. Ary tsy azo azy ny safo-drano satria ny eritreriny dia hoe hahatakatra ny lanitra. Hevitr'olombelona ihany zany, hahatakatra ny lanitra. Mitovy amin'ilay hevitravina izay nataon'ny Adama sy Eva tao amin'ny saha Edena, izay tsy mahomby. Rehefa nandeha ny fotoana tamin'ny fananganana ny tilikambo io, dia nokororohin'Andriamanitra izany fihevitra izany, ary sy tonga any amin'ilay eritreretiny izay heverin'ny fahahomby izany fananganana tilikambo izany. Izany no fihevitry ny olombelona manoloana ny olana antrehina. Zany no fihevitry ny ankonana amin'izao andro farana izao. Ary mila mianatra, mila mandray an'Andriamanitra itsika. Zao no voalaza ny Genesis 7, 9:20. Genesis 7, 9:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jehovah Andriamanitra nanao akanjo hoditra ho an'ny Adama sy ny vadiny ka nampy akanjo azy. Nanao akanjo hoditra. Izay no namboarin'Andriamanitra. Izany hoe rehefa jerena moa izy io dia namono zanak'ondry. Namono ondry Andriamanitra mba hanalana ny hodiny ho atafy. Misy tanjona ngezabe ao anatiny ao, lesona lehibe na ny fantasahana ny ran'ilay zanak'ondry, dia misy tandindona izay. Fa ho hitantsika rapitso izay. Fa androany dia ilay hoe akanjo hoditra. Akanjo hoditra. Mafy, mateza, maharitra, izany fihevitr'Andriamanitra izany. Fitiavana izany. Fanehoam-pitiavana izany. Ary zany no vahaolana tokony ho katsahin'ny taranak'olombelona amin'izao, vahaolana tokony ho katsahin'ny ankonana amin'izao vanim-potoana misy antsika izao, hoe inona no ataoko ahafahako manositra izao fahoriana izao. Fa raha ny herin'ny tenantsika, raha ny fihevitra maha-olombelona, dia ho zava-poana izany rehetra izany. Izao no voalazan'ny Salamo 130. Salamo 130, dia izao no ambarany. Salamo 130, ny fisainan'i Jehovah maharitra mandrakizay, ny hevitry ny fony mahatratra ny taranaka fara-mandiby. Ny fisainan'i Jehovah, maharitra mandrakizay. Fa ny fisainan'ny olombelona manao any, mandalo sy miserana. Tsy azo andeherana, tsy azo itokisana ny fisainan'ny taranak'olombelona. Ary zany no iantsona ny ankonana ankehitriny hoe andao hiverina amin'Andriamanitra isika. Andao hiverina amin'i Jehovah isika, fa efa nanao izay azontsika natao isika, hatr'izay, saingy tsisy vokany eo amin'ny fiainantsika izany. Fa toa faratsiana hatrany aza
no mitranga amin'izao andro farany izao. Salamo fa 300 ny 120 ihany. Salamo fa 300 ny 120 ihany, dia zao no ambarany. Fa tahaka ny avony lanitra ambonin'ny tany, no aben'ny famondram-pony amin'izay matahotra azy. Ny olombelona dia mitady izay fieviny, izay fisainany, izay fahalalana fatany, ahafahany miatrika ny olana. Fa zava-poana izany, hevitravina izany, hevitra mandalo izany. Fa Andriamanitra dia zao, tahaka ny avony lanitra ambonin'ny tany no aben'ny famondram-pony ho an'izay matahotra azy, ho an'izay matahotra azy. Ao amin'Andriamanitra irery ihany no ahitantsika ankonana ankehitriny vahaolana amin'izao vanim-potoana izay misy atsika izao. Ny Isaia 5:20 ny 5:7. Isaia 5:20 ny 5:7. Fa ny fievitro sy fievitrareo, ary ny lalanareo kosa tsy mba lalako, hoy Jehova. Raha manana fomba fijery isika, manana fomba fievitra isika, nambarany Jehova fa ny fieviny dia tsy mba ho fievitsika io mihitsy. Noho izany, mialohan'ny hanatanterantsika zavatra, hiatrehantsika zavatra anankiray, miresahan Jehova fa hanoro lalana anao izy. Ambarany amin'ny 1:7. Fa tahaka ny avy ny lanitra noho ny tany, no avy ny lalako noho ny lalanareo, sy ny fievitro noho ny fievitrareo. Manahoana izany elanelan'ny tany sy ny lanitra izany? Fa izany no elanelan'ny fievitr'olombelona sy ny elanelan'ny fievitr'Andriamanitra. Raha izay no jerena, raha izay no dinihina, dia mazava ny tian'Andriamanitra ho resahana. Mazava ny hafatra tiany ho resahana amintsika ao amin'ny Isaia 1:20. Isaia 1:20. Manoloana io fieritreretantsika, fisainantsika amin'ny maha-olombelonantsika. Zay eritreretintsika havaolana amin'izao andro iainantsika izao, dia ny teny izy ao amin'ny bokin'ny Isaia, Isaia mpaminany, 1:20. Avy ary ifandahatra isika, hoy Jehova, na dia tahaka ny jaky aza ny fahotanareo, dia ho fotsy tahaka ny oram-panala. Na dia mangatrakatraka tahaka ny sily aza, dia ho tahaka ny volon'ondry fotsy. Fitiavana izany. Na dia nanota aza damaseva, ary ny ala, ilay fitiavan'Andriamanitra, dia zao, tsy navelan'Andriamanitra ho amin'izao izy ireo. Fa Andriamanitra nanao dingana voalohany tamin'izy ireo, ka nanontany manao hoe aiza moa ianao? Mbola notadiavin'i Jehova ihany Adamaseva na dia nanota aza, ary na dia ny taranak'olombelona nanana fomba fisaina sy fihevitra. Ireo ankonana maro mety manana fomba fijery manokana, dia miantso foana Andriamanitra, miantso foana Jehova. Ary ato izy dia miteny, avia ary ifandahatra isika, avia iresaka. Andriamanitra mihitsy no miantso ahy, miantso anao, miantso atsika hifandahatra aminy. Fa na manahoana ny fahotantsika, dia zao, afaka manadio izany ho tahaka ny oram-panala izy, fotsy mangatsakatsaka. Ary na dia tahaka ny sily aza, dia ho diovina tahaka ny volon'ondry fotsy. Izany ny fisainan Jehova izany. Fisainam-pitiavana, fanoloran-tena. Manahoana kosa ny fihevitry ny olombelona amin'ny toe-zavatra tahaka an'izany. Ary zay no iantsona antsika hoe andao hiverina amin'Andriamanitra, andao hiverina amin'Andriamanitra mba hahafahantsika manana fitoniana amin'izao olana sy toe-zavatra sarotra izao. Ny Isaia 4:20. Izaho efa nandevona ny fahadisoanao tahaka ny fandevona ny zavona, ary ny fahotanao tahaka ny rahona, koa miverena amiko. Koa miverena amiko, fa efa nanavitra anao. Fantatr'Andriamanitra fa miala aminy isika, ary na miala aza isika dia zao, mbola mitady anao ihany izy, ary malalany indrindra ianao.
sarobidy eo aminy ianao, na dia mpanota, tsy azo refesina ny fatran'izany fahatasika izany. Fa zao malala io mason'Andriamanitra ianao. Tiany ianao. Ary zany no anomeza ny tombon'androm-pahavelomana ho antsika ankehitriny. Mba hahafahantsika miverina manantona azy indray. Jaona 7:20 haitsika tsara izany. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Nomeny ny zanany lahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Ary io fiainana mandrakizay io no fampanantenana na teny fikasana omeny ho an'izay rehetra matahotra azy. Eto amin'ity tany fandalovana, eto amin'ity tany feno fahotana ity, dia mitady ny very hatrany Andriamanitra. Ary tsy hoe planina na hoe drafitra moramora no nataony, fa drafitra efa matipaika, drafitra tsara orina, ary azo anteherana tanteraka. Ao amin'ny Lioka 5:12 dia zao no ambarany. Lioka 5:12, tsy avy hiantso ny marina aho fa ny mpanota mba hibebaka. Tsy avy hiantso ny marina fa ny mpanota mba hibebaka. Ny apôstôly Paoly dia miteny an'izao teny izao, tsy misy marina na dia iray aza, fa samy efa nanota izy rehetra, ka tsy misy manana ny voninahitr'Andriamanitra. Ka na nanota ara nefa isika dia zao tia ahy, tianao, tiantsika Andriamanitra. Ka amin'ity androany ity andaotsika hametraka ny fiainantsika amin'Andriamanitra, andaotsika heverina amin'Andriamanitra. Ka ny faniriana dia zao ankonana manana vahaolana amin'izao toe-javatra misy atsika izao. Ankonana manana vahaolana manoloana ireo olana marobe izay mampitanondrika antsika amin'izao vanim-potoana misy atsika izao. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery ihany. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitra rainay eo misaotra anao izay no ny fitiavanao anay. Mbola nahafahanay indray namantatra ny tokony ho ataonay manoloana ireo olana misy amin'izao andro farany izao. Fanahinao masina no hitoetra ao anatinay, araka ny teny voasoratra hoe fa hazo hery ianareo ny amin'ny latsahan'ny fanahy masina aminareo. Ka izany herin'ny fanahy masina izany, Tompo, no entinay miatrika ary hanoro-hevitra anay inona no tokony ataonay manoloana ireo olana izay atrehinay, ka tsy hitoky amin'ny herin'ny tenanay izahay, fa hitoky kosa amin'ny herinao. Hiatoraka eo aminao isan'andro izahay ary hiatsampy eo aminao amin'ny fotoana rehetra rehetra. Ka hita fifaliana sy fitiavana aminao isan'andro ary hanana fanantenana, hitombon-tsaina manoloana ireo toe-javatra izay mitranga. Ka tsy hanana ahy, fa rehefa ho avy ianao handova fiainana mandrakizay ny ankohonana tsirairay avy. Tononay ny vavaka amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.